Salama daholo e! Ah, misy tantara anankiray nitranga tany Colombie, tany atiala be tany Colombie, ho zaraiko aminareo le izy satria tiako ny hiady hevitra mikasika ny ny zava-mitranga atao satria tafiditra ao ny intelligence ny olona miaina any anaty jungle, anaty ala be. Tafiditra ao ny resaka hoe ny tany mananjiny, mananjiny ny tany, ny atiala zany mananjiny ohatran'ny finoana malagasy an, tafiditra anatin'le resaka koa ny inona moa zany ny ny fivavahan'ny olona tompon-tanàna sy ny fivavahana kristianina, be dia be zavatra mitranga anatin'le izy ka tantaraiko aminareo le izy an, nisy ankizy, nisy olona dimy mianaka, ny mamany an de bebe, bebe fito volana, zaza fito volana niaraka tamin-dry zareo, de le zokiny vavy 13 taona, de ankizy roalahy roa valo taona sy fito taona, zay no nandeha any amle avion de nilatsaka le avion, ni-crasher tany amin'ny jungle tany. De inona moa zany azavaiko aminareo ao ny tohiny zany a, hoe inona ny lesona azontsika raisina, inona ny zavatra tokony adidintsika revitra, resaka finoana sy ny retraretra. Ohatrohatr'izao zany raha ohatra hoe averina le inona moa zany le le tantara. Reo zareo dimy mianaka. Nandeha an'ilay avion. Ty le bébé ty. Iny le avion zany iny. Zay ny fandehan'ilay izy. De reo olo reo zany andeha andeha hamonjy an'i dadany any Bogota de latsaka ilay avion. Latsaka ilay avion ohatran'ny hoe miala avy ao Antananarivo zany an ho any Maroantsetra le le roplanina de latsaka anatin'ny jungle be. Tsy haiko moa zany ny masoala moa zany sa any ohatrohatr'izany de nilatsaka le avion zany ni-crasher le avion de ny toerana nilatsahan'le avion an tsy localiser ny ny GPS tsy fantatra hoe aiza le nilatsahan'le avion fa nisy fotoana zany an very ny contact amin'ny contact radio de lasa zany an andian'olona anakiroa samihafa ny miaramila ny tafika de ny olona tompon-tanàna. Indigène moa filazan'ny vazaha an'ireny olona tanàna ireny fa tsy tiako le mampiasa an'le terme indigène, aborigène ireny fa ohatran'ny fanambaniana be le izy ny mpanjanatany fa ataontsika hoe ny zanatany. Zanatany an, niainga ny zanatany ato an, de niainga ny miaramila ato. Ny miaramila miaraka amin'ny inona moa zany GPS an, miaraka amin'ny système de d'orientation an, topologie an, sy ny retraretra, miaraka amin'ny fitaovana isan-karazany ny maramila andeha hitady an, de le olona zanatany tena mahay an'le le inona moa zany le jungle, le inona moa zany système de survie. Tandremo mandeha na ny resaka le resaka hoe intelligence, hoe raha ireo olona Ireo tribu any Amazonie ireo an, no asainao manao test psychotechnique na asainao hanao test na QI an, quotient intellectuel, dia tena zéro ireo olona ireo. Dia tsy midika akory izany hoe tsy intelligent ireo olona ireo. Zay le le resaka voalohany tiako ampidirina, hoe tsy intelligent ireo olona ireo satria zéro izy raha manao test psychotechnique satria test psychotechnique technique ampiasain'ny vazaha dia resaka domino, resaka trigonometrie, resaka figure, ohatrohatr'izany ny test, chiffre, dia tsy tafavoaka mihitsy ireo, nefa ireo manana ny intelligence-ny, intelligence anatin'ny jungle, adaptation au milieu naturel. Zay zao zavatra anakiray. Miala miala ny miaramila avy ato de ny ato ny tompon-tanàna de le tompon-tanàna le zanatany no nahita ny latsahan'le avion. Mandinika fotsiny zareo le avion miala avy ery de andeha ho ary de hainy no mieritreritra hoe mety hariva ohatrohatrohatrohatrohatrozao le miaramila miaraka amin'ny matériel rehetrretra tsy tafavoaka. Zay le le inona moa zany le resaka voalohany. Resaka faharoa jungle inona moa zany Amazonie zany a, tena henjana be ny fiainana amzany e, misy biby masiaka any a, serpent a, biby masiaka, tsy ohatrany hoe jungle any Madagascar hoe hoe hitanao mety tsy haiko tsy hitako hoe misy trambo, misy bibilava, tsy tsy venimeux tsy venimeux akory ny bibilava any amintsika, tsisy tsy de dangereux ny fosa tsy haiko inona, fa any Amazonie zany a tena henjana ny ny inona moa zany ny fiainana any. De ndraso tohizina. Atokotoko anareo hoe ahoana. Zareo misy biby a, bibilava a. Ny vazaha aloha zany a de efa tsy afaka tsy afavoaka velona any ny vazaha raha mandeha any amin'ny jungle any satria tsy hain'ny vazaha ny miaina am'zay. Zay le le zavatra tiako resahana. De milatsaka le avion a de le zanatany no nahita an'le avion. De rehefa nijerena tao anatin'le avion a dia misy faty fatin'olona anakiroa. Ny pilote a, fatin'olona anankitelo, ny pilote a de passager anakiray a de ny maman'le ankizy, maman'le ankizy. Faty telo eo no hita tao anatin'le avion. Tadiavina ny manodidina tsisy n'inon'inona, tsy hita le ankizy, tsy hita le ankizy efatra. Tsy hita. Ah, de teo zany ny gaga be hoe aiza raha tsy hita ny faty, tsy hita ny inona, lakalasa azy ilay ankizy miaraka amin'ilay bebe. De rehefa nijery zareo de hitan-dry zareo manodidina eran'ny tanàna iny misy voankazo, voankazo nisy nihinana. De jerena le voankazo nisy nihinana de nifin'olona nihinana an'le izy. Eo zany a, vao tonga saina zany hoe tsy maty a le ankizy anankiefatra, le 13 taona, 8 taona, 7 taona, le bebe, bebe sept mois, tsy maty. Tamin'io fotoana io zany tsy maty. De Eo zany a no iresahako ny resaka le le intelligence sy le fahaizana inona moa zany ny fahaizana miaina amina milieu naturel de reo ankizy reo zany a ankizy niaina tam jungle hainy ahoana mi survivre ahoana ny fomba hiainana anaty jungle tsisy ninoninona tsisy inona moa zany tsisy fitaovana tsisy ninoninona Reo ankizy anaky inona moa zany anaky efatra ireo. Eo zany le miseho le resaka intelligence. De ny olona zany moa rehefa nieritreritra hoe tena inona moa zany mety mbola velona ireny ankizy ireny a. Ny ray aman-dreniny efa sûr hoe hoe ny havany moa zany efa sûr hoe mety tsy maty ireny ankizy ireny a. Satria reny ny ainy miaina anaty jungle, jungle dangereuse be a, de nefany ny ny manampahaizana rehetra rehetra de hoe ahoana ny afahan'ny zaza 7 volana, zaza 7 volana hiaina anaty jungle zany, tsy possible mihitsy zany, tsy possible mihitsy zany de hanao recherche zareo fa efa kivy hoe tsy possible maty farafaharatsiny mba hita fotsiny ny fatiny a, fa tsy velona any reny. Tsy velona any reny satria ankizy kely, ankizy kely anaky efatra. De jerena tanatin'le avion zany an, nisy valise an, de nisy nisavasava anatin'le valise. De hoe tena velona izy tamin'io fotoana io zany. De nandeha ary ny fikarohana, natao ny fikarohana, natao ny fikarohana an, 15 andro an, 20 andro an, 40 andro an, De ni abandonne ny miaramila hoe aa raha ny inona moa zany amin'ny maha maramila anay a, amin'ny maha tafika anay a, de tsy possible tsony a ny hiveloman-dreny ankizy ireny raha efa efa 40 andro a, tsy velo tsy tsy tamin'ny 35 andro, tsy possible tsony ny hiveloman-dreny a raha par rapport amin'ny données scientifiques ananana ein, zaza inona moa zany enim-bolana ve 7 volana ve? De ni abandonne miaramila najanona ny fikarohana. De ny olona am tanàna zany tena c'est alors angamba raha fa tsy mba ny faty ny hita zao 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 zao. De le retsy le zanatany retsy a mbola nanohy. De eo zany miseho amizay le resaka le hoe jiny, resaka jiny a. sy ny finoana, finoana finoan'ny olona. Ny maramila ireto alohan'ny andeha hitady dia nivavaka, nivavaka katolika be zareo na ny amin'ny Amerique latine iny, any Colombie katolika be dia Jesosy ô ampio a, zao zao mba hita, ataovy izay ahitany any le ankizy retraretra, Jesosy ô zao, niala maina iny. Dia zareo ato misy an'izany inona moa le kara le zavatra tenin zareo, misy andriamanitra an'zareo a, Dia teneno ozy izy na ny telephone le le olona le inona moa zany le zanatany amin'ny général satria nomen'ny général téléphone satellite ahafahany miantso raha misy vaovao na ohatr'izany. Dia teneno ozy le olona any an-tanàna Anao hoa karazana le fivavahan'ny razana zany, fivavahan'ny tanàna moa zany e, fivavahan'ny razana, ohatra hoe manao tromba na ohatr'izany an, mivavaka mangataka amle le inona moa zany le andriamanitry ny ny jungle hoe omeo anay avereno aminay an le ankizy. De nalefa avy any le le zavatra aty amin'ny hélicoptère le ino moa zany le le fanafody le fanafody gasy colombiana de nandraman zareo amin'ny dadan'le ankizy tsy ny dadany nitady tany an tsy hita zany mifanina be fotsiny dada tsy hita de hoy zalahy hoe aa tena tsisy fika ty fa aleo hijanona fa ohatr'izany fa aleo rangahy misy ambiny le le fanafody an De aleo zany andramana amin'ny olona hafa ihany, amin'ny inona moa zany dadatoany. Sotroina le inona moa zany, nisotroin'i dadatoany le izy a, tsy nahatsiaro tena dadatoany, tsy nahatsiaro tena de tena hoe anatin'ny tsy nahatsiaro tena izy a, karazana ohatra hoe nanonofy, ohatra ny nanonofy. De anatin'le nofiny zany a, hitany le ankizy, hitany le ankizy Hoe iny a, ary iny lalany a, zao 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 zao. Zay zany le izy. Ah talohan'io zany a, angambany teo amin'ny faha 20 taonan'ny andro nisarahana ankizy teo a, hitan'ny olona ny toerana nandalovan'ny ankizy satria nanolo nisy couche, nanolo couche le ankizy le l'ankizy vavy le 13 taona, nanolo couche le bebe. De le couche very iny zany hitan'zareo de hoe nijanona teto dimy andro reny ankizy reny a. Eh, sady zay a misy zavatra ny planche ohatra zany misy kaikitrikaikitra olona ah, de le dadatoa io amizay zany a nanonofy sy tsy haiko inona zavatra nahazo anazy nomena le fanafody namboarin'ny mpimasy tany amy tanàna de teny ara le dadatoany hoe Inona moa zany? Efa 40 andro zany, androany ny farany zany hoe hitadiavana fa de efa adavaka io a, de teny Ramatoa hoe hitantsika androany amin'ny telo ireo ankizy ireo. Amin'ny telo hitantsika ireo ankizy ireo hoy izy araky ny inona moa zany ny Andriamanitsika no miteny milaza amintsika. Ny andriamanitry ny jungle. Zay zany tena tsy haiko na inona moa zany ny anatsara film nanaovana reconstruction zay na zay marina tena zavatra nitranga fa amin'ny quatre quarantième jour iny an de le dadatoa niteny hoe ary ny lalana ary ny lalana nandeha tany nandeha tany am'le toerana eo amin'ny roa andro amin'ny roa nefa amin'ny telo ny zavatra lazainy an, za no maheno ankizy mitomany, ankizy mitomany an ry zareo, de tsy nihetsika zany zareo zany satria raha ohatra ka le ankizy eo fa lasa sauvage anatin'ny anona any an, de mety mikorapaka reo raha mahita an'zareo fa de nandeha miadana zareo, de tonga de za de jery zareo an, reo le ankizy, le ankizy efatra. Zany hoe efa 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 tena inona moa zany may kely a sy tsy ao mihitsy, tsy ao mihitsy tsony sady matahotra sy ohatr'izany lasa lasa dily ankizy de tonga de nizany zareo fotsiny hoe hoe la famille la famille la famille zay fotsiny averina satria tsy fantatra na mbola mahay miteny na ohatr'izany le le ankizy de nanaiky le ankizy zany hoe inona moa zany nalainy le le zanatany de Natsoina ny inona moa zany ny ny hélicoptère sy ny tafika hoe hitanay le ankizy ah de teo zany a ny zavatra araka ny teniko teo nagaga teo hoe voalohany a le toe zanatany mahay an'io jungle io hainy hainy zany sy ny tokony aleha sy rehetra faharoa manaraka an'izany a resaka finoana hoe mananjiny ah de le ankizy lahy anakiray Efa saiky maty, raha ohatra mihoatra ny iray andro fotsiny an, ny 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 tsy tanan'ny zareo de efa maty ilay ankizilahy satria efa efa tsy tafavoaka intsony. Ah. De nitantara am'izay a le zoky vavy, zoky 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 le le vavy matoa hoe ahoa inona ny zavatra nandalo. De za hozy le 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 inona moa zany le ankizy vavy a, loatro na loalika koa naratra be tam'le latsaka tamin'ny avion. Voalohany aloha zany a, latsaka le avion de reo ankizy reo tsisy maty. Zay aloha zavatra any tena hoe mananjiny zany angamba le dahalo ankizy tsy maty miaraka amin'ny bebe tsy maty. Ah, de avy eo a nandeha zareo de le système de survie nampiasain'ny ireo ankizy ireo le vavimatoa vavimatoa miteny hoe zaho izy haiko manamboatra aranjono aranjono a ahafahana manjono zany de ny zavatra nataoko voalohany ozy le ankizy le telo 13 taona 13 taona zany a de hoe aiza ny toerana misy rano any zany andehanana voalohany toerana misy rano a orientation na mitady hoe aiza ho aiza mety rano de ainy mi-s'orienter anaty jungle hoe aiza ny mety misy rano de anaty toerana misy rano izy voalohany noentiny le ankizy izy amin'io tsy afaka nandeha fa nandady am'le le lohalika ny ina moa zany narary a de nandady nandady a de nanjono nanjono izy de le trondro zany a nohanina manta ratsy be ozy izy le trondro manta ozy izy fa tsy tsy maintsy nohanina satria ahafahana amin'ny mi-survivre de le ankizy kely bebe 7 volana afaka rena am'zany nefa zany jungle colombiana zany akoatra ny biby masiaka sy rehetrarehetra de resaka tazo aretina sy isan-karazany mamely satria betsaka microbe sy rehetrarehetra de inona moa nanjonony izy a de nihinana le ankizy ireo de avy eo le naratra am'le lohalikany a hainy mitsabo anazy a amin'ny plante sy rehetrarehetra hainy mitsabo anazy de lasa zareo nandeha de le ankizy kely ty le ina moa le bebe ty tsy maty tsy maty satria zay le le hoe mananjiny angamba nisy fotoana ao zany narary io zaza io a de fa tena hoe ho adaboko zany le ankizy 13 taona hoe adaboko fa za nandeha de nandeha 20 minutes aho izy nandeha tany nilaozako reo ankizy reo satria tsy ho velona mihitsy reo any de aho izy tsy mety nieritrereto de niverina de eo zany a ny zanatany milaza fa hoe reo ankizy reo a ny protéger ny jungle mananjiny le tany protéger satria normalement misy biby miataky an'ireo zareo matory amin'ny andro alina surtout misy bebe misy biby masiaka afaka miataky an'ireo na mihinana an'ireo a fa tsisy ny mihitsy a ny biby a ny aretina tsy nafaty an'ireo a système de survie a sy ny rehetrarehetra de velona le ankizy velona le ankizy ina moa zany ankizy efatra mianadahy velona tsy maty anatin'ny jungle ka zay le le resaka hoe resaka hoe favahana hoe mivavaka reo olo reo hoe amin'ny fomba fomban-drazana de le hoe atorionay ny toerana misy an'ireo de mety possible hoe ny razana na le jiny amin'ny atiala nanoro zareo hoe aiza misy an'le ankizy zay le fanontaniana mipetraka asa nareo na mino an'izay na tsy mino an'izay fa le fahavala kristiana tato noentin'le miaramila miaramila nivavaka foana aloha nandeha tany hoe Jesosy zao a nandamoka ka zay indray zany aloha zany a no tema tiako ifanakalozantsika hevitra ahoana ny eritreretinao mikasika ny zavatra hoe mananjiny ve le atiala narovan'ny atiala ve reo olo reo ireo ankizy kely reo misy Andriamanitra manokana ny atiala izay inono le tompo tanàna hoe hiaro an'ireo ankizy ireo soradao indray.